Tonga soa daholo zanak'Gasikara, izy avy no te ho any Japon, japonais, ndao tsika angamba andeha pingapinga ny japonais. Tonga soa daholo, coucou daholo nareo malagasy mipetraka any japonais fa andeha fosafosanareo handray zay. Ho antsika rehetra mieritreritra te ho any japonais dia mba tantaraina aminareo inona avy no tena ohatran'ny any. Ireo machine. Ny antsika rehefa andeha hiantsena isika tsy maintsy misy mpivarotra dia manome vola dia lasa ianao mandeha. Fa ny any japonais dia tsy misy vitsy ny hoe resaka machine. Rehefa manomboka indray zareo mikaroka ilay robot any anaty hôtely, fa rehefa any Japon ianareo any ankamaroany dia machine daholo ny zavatra hividiananareo entana. Mividy hamburger ianao, mividy chips ianao, mividy biscuit ianao, ireo rasa fatifatin-kanina rehetrarehetra ny ankamaroany na ny tsena rehetrarehetra izay alehanao, tsisy mpivarotra hitanao, efa manapotsitra machine ianao, pam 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 pam, dia potserinao dia ampidirina ny vola dia mivoaka automatique eo ny izay zavatra ilainao. Izay ny any japonais. Manaraka le cabinet. Ny cabinet misy efa tsaratsara ilay saingy misy ilay cabinet ilay ohatran'ny mamitra tampoka. Ianao ilay mangerina mipipi iny dia ohatran'ny misy mitifitra tampoka avy ary ambany ary eo, iny izany namitra anao. Misy bouton potserina dia mamitra anao ilay rano ao ambadika ao. Ary eo ihany koa, hitanareo ny anaty roplanina, ilay anaty roplanina ianao raha mangerina mipipi ihany dia tsy rano no manadio an'io rehefa ilay avy mangery eo ianao na mipipi, fa misy rivotra be ohatran'ny tadio be izany, tadio be izany manala an'io tay io na io amany io, dia tsy hitan'ela tampoka eo ilay izy avy eo. Any Japon koa misy ohatran'izay. Ny cabinet ihany koa misy ireo ilay hoe ny antsika izao rehefa vita ilay izy dia manasa tanana isika. Dia misy an'ilay fanasana tanana ery lavitra ery. Ny any Japon tsy izay fa eo amin'ilay fanapotserana rano eo amin'ny cabinet eo, eto ambonin'ilay lavabo isika, eto ambonin'ilay potserina iny misy ohatran'ny efa karazana fanasan-tanana eo. Dia iny fanasan-tanana iny, raha ohatra izany ianao ka manasa tanana eo ambony eo, dia milatsaka mankao amin'ny cabinet eo amin'ilay tahinao sy ilay amaninao io izany ilay izy, ilay eto ambony eto amin'ny ilany eto, dia tsy very ny rano. Hitako ohatran'ny tsara ihany izay teknika izay, tokony mba manao ohatran'izay koa tsika fa io izao hitako ohatran'ny hoe tsaratsara ny firafitry ny cabinet an'zareo. Misy ihany koa ireo lapelina teknika, machine izany amin'ny ankapobeny ho anareo izay kamo velona, mety hoe afaka manafatra na mividy ianareo ireo machine ilay hoe raha ohatra izao ianao ka manadio latabatra izany, mamafa latabatra no tena asan'ilay izy, hoe raha ohatra ka misy fako na mayonnaise na ketchup ireny fotapotaka amin'ilay potipotin-kanina ratsiratsy ireny, dia ilay machine any Japon ireny afaka trohana iny indray mandeha ilay izy, ohatran'ny lapelina izay ilay izy, dia trohana indray mandeha ilay loto rehetrarehetra amin'ny latabatra ireo, dia madio ny latabatra anao. Ho an'ilay olona kamo velona izany dia mety ilay izy. Eo indray ho an'ny seza any anatin'ny train izany hoy isika, ny lamasinina. Ny seza any anaty lamasinina matetika ny any japonais dia efa ny seza izao ny antsika rehefa mandeha any amin'ny lamasinina isika dia mipetraka fotsiny eo dia izay. Fa ny seza any amin'ny japonais afaka ahodikodina. Ohatra hoe nareo mianakavy izao te hifampijery na te hifampiresaka dia afaka ahodina ilay seza dia mifampijery eo ianareo, mifampiodikodina, afaka ahodina mitodika makavia na mitodika havanana, mankany aloha na mankany aoriana. Afaka atao ohatran'izay ilay sezan-dry zareo anatin'ny lamasinina ireny ary afaka aforitra ilay izy mba hisorohana ilay place izany. Nareo rehefa mijery cinéma isika na hoe ilay seza ery Mahamasina ery izao afaka miforitra miakatra, dia ohatr'izay koa ny lamasinina japonais afaka aforitra miakatra ohatran'izay. Ny fiara, misy ireo karazana fiara mandeha any anaty trano, building izany. Hitanareo hoe building Mahamasina ery Soanierana ery, dia maro moa any Japon efa ny japonais no malaza marani-tsaina indrindra eran-tany, dia ry zareo amin'izao efa maro ireo tomobila afaka mandeha any anatin'ny trano. Misy building anankiray eo na anankiroa, dia any anelanelan'iny building iny misy lalan'ny tomobila afaka mandalo amin'iny. Afaka mijery nareo any amin'ny vidéo ihany fa izay izany aloha mampiavaka an'i Japon, efa maro ireo karazana fiara afaka mandalo any anatin'ny trano any, karazana arabe izany ilay izy fa any anaty trano. Dia misy trano any ambony na misy trano any ambany, efa manao an'izay, efa misy an'izay any japonais. Varavarana indray, ny antsika izao ity varavarana mbola ampiana lakile, mbola vahana ampiana gadana, izay ny antsika ny aty eto an-tanàna, fa ny any japonais dia tsy izay, ohatran'ilay varavarana ascenseur. Ilay hoe potserina dia misokatra ilay varavarana, ka ny any Japon dia misy ohatran'izay, fa kosa ny an-dry zareo raha mijery film isika any amin'ilay résidence civile izao misy an'izay, hitanareo ilay potserina dia ohatra lasa misokatra automatique avy eo ampovoany, misokatra ilay izy dia ny sasany hoe boribory, ny sasany ohatran'ny hoe carré carré. Dia ny any Japon efa misy an'izany amin'izao, ianao raha manam-potsitra eo dia ilay paozin'ilay varavarana indraindray boribory ny fisokatr'ilay izy na ohatra somary carré carré na mifanahaka amin'ny vatanao mihitsy ilay lavak'ilay varavarana eo, dia ianao mitsofoka fotsiny amin'ilay izy. Farany, eo amin'ilay hoe seza automatique, ny any amin'ny birao moa izany matetika misy an'izay hoe ry zareo rehefa mitehaka fotsiny ohatran'izao ianao, dia avy eo ireo seza rehetrarehetra mikorontana ao amin'ny birao ireo afaka miverina automatique eo amin'ilay fitoerany ery amin'ny latabatra ery. Teknôlôjia maro, asa izany rahoviana mba ho tonga eto an-tanàna. Coucou daholo nareo any Japon any, fa laingalainga isika Malagasy mieritreritra andeha ho any an-dafy dia tsara foana. Ny any amin'ny tany mandroso ianao tsy maintsy mandoa hetra, somary lafolafo ny vidim-piainana, fa mila homanina izany raha hoe te hipetraka any an-dafy isika mba milamindamina kokoa izany hoe tsy miady loatra amin'ilay kapoaka e. Zay fa mazotoa daholo.